izany ka tsy haiko na fantatrao izany na tsia. Tolotra? Hum! Andriamanitra o! Aza hitako manino maninona aminy izany aho Radona. Andriamanitra o! Tsy hahavaha olana mihitsy anie izao ranomasina izao ry Vololona. Aleo mampandre ny polisy mihitsy Radona. Aleo miandry kely aloha. Miandry kely aloha vao mampandre. Dia mbola andrasana foana ve? Sa efa fatin'ny rova mihitsy ny tonga eto izay ianao vao taitra? Zay mihitsy koa anie ny problemanareo vehivavy itony e. Taitay bombina. Tsy mba mahandry mihitsy. Ok izay hoa. Aleo miandry kely aloha. Miandry kely aloha vao mampandre. Dia mbola andrasana foana ve? Sa efa fatin'ny rova mihitsy ny tonga eto izay ianao vao taitra? Zay mihitsy koa anie ny problemanareo vehivavy itony e. Taitay bombina. Tsy mba mahandry mihitsy. Izany ka tsy haiko na fantatrao izany na tsia. Tolotra? Hum! Andriamanitra o! Aza hita. Oto ranomasina izao ry Vololona. Aleo mampandre ny polisy mihitsy Radona. Manino maninona aminy izany aho Radona. Andriamanitra o! Tsy hahavaha olana mihitsy anie izao.